am-bavaka eo aminao ireo olona rehetra miaina ao anatin'ny fahasahiranana samihafa, ny any am-pigadrana, ny any amin'ny hopitaly, ny mahantra, ny tsy manan-kohanina, ny tsy manan-kialofana, ny marary sy ny tsy misy mpatsiaro. Ampaherezinao anie izy ireny, tsy avelanao irery fa omenao hatrany ny anjara tandrify azy. Atsiaro am-bavaka ny fianakavianay tsirairay avy koa izahay. Aza atao mahafoy na mahasaraka anao izy ireo fa ampaherezo amin'ny adim-piainana atrehany tsirairay avy. Ny olona rehetra mila vonjy sy te hihanta aminao Tompo ô, mamalia azy ireny. Tompo ô, henoy ny vavakay. Tompo ô, hitanao ireo loza ara-boajanahary any amin'ny tany samihafa, ao ihany koa ilay firenena izay anjakan'ny ady. Mitalaho aminao izahay, iantrao ireo izay iharan'izany, aoka ianao ny hiahy ireo olona tsirairay omeo azy ireo ny fiadanana. Mahatsiaro amim-bavaka an'i Madagasikara firenenay koa izahay. Aoka Ianao no hitahy ny vahoaka Malagasy rehetra manao manoloana ny olana rehetra izay misy na ara-kasy na ara-pinoana. Tahio ireo mpitondra fanjakana mba hahay hitondra araka ny sitrakao anie izy ireo ka hanjakan'ny fandriampahalemana amin'ny taninay. Tompo ô, henoy ny vavakay. Tompo ô, mangataka aminao manokana momba ny fianaranay sy ny asa izay atrehanay aty izahay. Ianao no angatahanay mba hanome saina, hery ary fahasalamana ahafahanay manatanteraka an'izany antsakany sy andavany ka ho voninahitrao irery ihany ny zavatra rehetra izay tontsinanay. Tsy adinonay ihany koa Andriamanitra mametraka ny fiainanay aty ampitan-dranomasina eo am-pelatananao. Ianao no mahalala ny olana izay diavinay tsirairay avy, na ara-kasika izany, na ara-taratasy, na ara-pahasalamana, na eo amin'ny fiainanay andavanandro mihitsy aza. Ary apetraka efena am-pelatananao izany. Ka n'aiza n'aiza misy anay, Tompo, dia eo akaikinao mandrakariva, dia eo akaikin'ny fonay mandrakariva Ianao. Tompo ô, henoy ny vavakay. Miaraha mangataka amin'Andriamanitra mba mba tsy ho entin'ny mpanao fikarohana hanimba an'izao tontolo izao ny fahaizany fa mba hitadiavany izay hahasambatra ny olombelona. Tompo ô, henoy ny vavakay. Ara-bakiteny ny Baiboly ka manambara fa antomotra ny farandro. Koa mivavaha mba hahaizany mandalina sy mahazo tsara ny soratra masina ho entina eo amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Tompo ô, henoy ny vavakay. Dia ny eto an-tany isika rehetra dia asain'Andriamanitra manorina ny fanjakany ao amin'ny fo sy ny saina ampanahin'ny olombelona. Koa mivavaha mba hanomanantsika ilay fihaonambe amin'ny faharandrony ny asa ataontsika eo amin'izao tontolo izao. Tompo ô, henoy ny vavakay.